Namaran'ny ministrin'ny atany fa tany demokratiky Madagasikara malalaka ny fanehokevitra ho izy ary tsisy olom-pirenena sakanana tsy hiteny izany tsy ekena kosa ny fanakorontanana amin'izao akatoky ny fifidianana lo olona izao. Mbola mitatitra ny vaovao hatrany vola ravoavy izy Tsiry Rakotarso. Tsy ekena ny fanakorontanana amin'izao ankatoko ny fifidianana lo olona izao hoy ny ministry ny atitany Razafimahifa Tsinarivelo. Nambarany fa ny mpanohitra dia tokony hijanona ho arofanina ary tsy tokony hanohitra bontolo ary anakorontana. Isika dia amin'ny tany demokratika. Fatra-panaja izany demokrasia izany isika. Nefa aoka ho fantatrisika rehetra fantatrisika ne izany tsy demokrasia paranany akory ny demokrasia. Fa to demokrasia tompony andraikitra ka samy tompony andraikitra taolitaoly isika rehetra indrindra ny mpanao politika mitodika amin'ny mpanao politika sy mitodika amin'ny vahoaka rehetra isika. Maninona moa tsika ny izao anatin'ny periode elektoraly mialoha zao zao tsika le atao hoe mialohan'ilay vanimpotoana fifidianana satria fifidianana raika ambin'ny folo desambra dia mandritry ny mandritry ny fifidianana ila raika ambin'ny folo dia aoriana zany hoe mialoha mandritra sy ny aoriana dia tsy maintsy tandrovona ny filaminam-bahoaka ny ordre publika tsy maintsy tandrovona. Mitodika mihitsy ny antsika rehetra tsy akanavaka aoka re ny politika politisianina ty tsy etina anakorontanana sanatrin'izany fotsiny ny fiainam-bahoaka. Fa jereo any raha hoe anao tatitra mahafinaritra raha hoe misy tatitra matao amin'ny vahoaka zany fa rehefa mieno ianao to tsy tatitra ny ilay izy ry ianareo mpanao gazety mba anontaniana mba anontany aminareo mpanao gazety ndray tena ilay tatitra ve hoe inona ny zava-bita sy ny sisa ny natao io nareo tena manao an'izao mihitsy nareo tena tsy tatitra ilay izy vavaly mareo zany ilay izy aika ny danareo ny etona maly fa tsy izay ay tsy tatitra tokoa zany ilay izy fa tena zavatra hafa resaka politika ranoray magaga moa dia ilay miaradia amin'ilay anao tatitra dia voalazanao teo hoe mpanohatra moa izy ilaina ny mpanohatra tena ilaina ny mpanohatra ho arofanina fa aoka anao ny asany amin'ny mampanohatra azy tena mpanohatra azy amin'ny maharofanina azy fa tsy anao asana olon-kafa hoe andeha anakorontana fiainam-bahoaka sanatria tsy misy manana tombontsoa eto amin'ny firenena malagasy mihitsy a raha sanatrin'izany izy korontana eto. Nambarany ministry ny atitany ihany koa fa tany demokratika i Madagasikara malalaka ny fanehokevitra ary tsisy ny olom-pirenena sakanana tsy hitendy. Aoka tsisika indray ny anampitrotraka an'le fa zavatra ratsy naterak'ilay zava-miseho eran-tany ilay hoe coronavirus ity izany fa aoka isika isikiponitra hiaraka hiarina hiaraka hanarina ilay toekarenantsika izay hita fa miara-potika amin'ny toekarena eran-tany ny coronavirus io ka tsy aoka ny politika politisianina hoe entina hitadiava toerana kely etsy sy roa na tombontsoa kely etsy sy roa no entina anararotana andeha anakorontanana fiainam-bahoaka indray fa mino a fa isika malagasy fatra-piadala amin'ny fihavanana isika ary ny tombontsoa ny ra ihany na mpanohatra na mpitondra na ny vahoaka inona ny tombontsoa mba hiaina ny firenena mpilaminana ary hiaina ny vahoaka malagasy rehetra rehetra mihitsy any amin'izany hoe fampandrosoana izany tody amin'izany fampandrosoana izany tsika raha samy mahatsapa-tena fa tompony andraikitra tokoa ary ny fampitantana ny mpitondra mitondra ny mpanohatra mba manao arifanina so sanatrin'izany ny mpitondra misy lalana tokony ahitsy izay no atao hoe mpanohatra fa tsy hoe manohatra mpitondra fotsiny hoe raha any lazay indrindrindrindry abe fotsin'izao io e fa zay no mba anentanana antsika rehetrarehetra zany tsy misy sakanana tsy misy hoe sakanana teny zany ny olona eto ambonin'ny tany fa ny fandriam-pahalemana tsy maintsy ajaina sy tandrovo isika dia ao anaty demokrasia tanteraka. Omalina andritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety teny amin'ny ministeran-dranambahiny teny Anosy no nilazan'ny ministry ny atitany ireo.